rainao, ny alatsinainy atranjoma, isaky ny fidirana sasany alina, eto amin'ny pejy andranoka izao akiratra. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo, ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra. Voahomana tahaka ny ambakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny filoha sasany alina eto amin'ny pejy andranoka izao akiratra. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny filoha sasany alina eto amin'ny pejy andranoka izao akiratra. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo, ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra. Voahomana tahaka ny ambakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny filoha sasany alina eto amin'ny pejy andranoka izao akiratra. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny filoha sasany alina eto amin'ny pejy andranoka izao akiratra. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo, ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra. Voahomana tahaka ny ambakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny filoha sasany alina eto amin'ny pejy andranoka izao akiratra. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Alleluia, dia amin'ny fifaliana lehibe indray an. Lalasana vavimalala no ionona amintsika amin'izao fotoananaizao an, fotoana izay ahafahantsika miaraka eto indray androany mioana ao anatin'izao fandaratsika vavaka fiambenana izay ranao fandarana namoka izao an, ny akiratra an, ary ny mpikabana anatin'ny groupe izay maharesa. Dia tononona amintsika isanandro isanandro ny fiadanan'ny tompo anapaka anatintsika rehetrarehetra, ary miaraba antsika, miaraba anao manokana raha androany no vao tonga miaraka aminay eto an, dia teteny aminao aho hoe tsika sendrasendra akory ny atongavanao eto fa tena misy raharaha ilan'ny tompoanao. Ary efa voalahatra daholo zao ianao mieritreritra hoe mety nyklike kely fo nyklike an'le fandarina fotsiny ianao sendra mba nandary fotsiny hoe ijery vaovao ara-politika ny tena mba mahaolina dia tsy teteny aminao a fa tena sitrak'Andriamanitra ny atongavanao eto androany, ary manana afatra ho anao a Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny. Alleloia. Ka dia teteny aminao hoe araroty raha tonga ny fotoana amin'ny alina ohatra zao a mbola tenin'Andriamanitra rotsirotsy sy tambitamby no tonga eo aminao a ao atokantranonao a amin'ny alalan'ny fampandrosoana zao fandarana zao a, dia araroty zany ry avanao malala fa fasoavany zany. Alleloia. Ka dia tonga soa dia maharetatra ny farana izay rehetra izay voniditra teto. Nareo izay vapaketo kosa dia miaraba manokana andranabavy Erikaraka. Ny Erikaraka niditra voalohany teto anao, ka nitsika moa izay miditra voalohany dia mena tsodrano. Alleloia. Ka nytsodrano nao hoe Erikaraka miaraka aminaranay Koweta, Arabia Saodita, ny Chine ary any Madagasikara izay anao manina. Dia ao amin'ny bokyny Isaia fahadimy amby dimampolo, Isaia fahadimy amby dimampolo ka ny andininy fahafolo sy faraika ambin'ny folo zany a no ino ty izy ity no tsodrano menanao androany ranabavy a Erika. Amin'ny aran'i Jesosy moa hoe fa toy ny ranonorina sy ny ora-panala milatsaka avy any an-danitra ka tsy miverina any raha izay efa mavoto ny tany ka nampaniry sy nampavokatra azy
mahatonga vo ho an'ny mpamafy sy anina ho an'ny mpihinana. Dia ho tahaka izany ny teniko izay aroko ny vavako, tsy verina amiko foana izy, azy efa matanteraka izay sitrako a, ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Dia ohatra mitohy izany ilay izy hoe izay ampandehanako azy dia tsy iza fa Erika raka. Aleloia, ohatr'izay zany le ho an'ny Erika tsina le tsotrano, dia ohatr'izay zany iteny io a. Ndeha n'andriamanitra zay renao, tsy miverina any amin'andriamanitra iny Erika la tsy tanteraka aminao. Ninona teny fikasana? Dia tadidio fa misy teny fikasana maro tsy mbola tsy miverina any amin'andriamanitra, satria mety mbola tsy tanteraka taminao, fa tsy maintsy ho tanterahan'andriamanitra eo amin'ny fiainanao ireny a. Hatramin'ny litera anankiray tsisy latsaka, aleloia, fa ho tanterahany aminao anie a ny teny fikasana rehetra izay reniny sofinao, nataony reniny sofinao a Erika raka. Iny tompo Erika, Erika moa eto France, Nambintsomakirina manarakaraka azy any Koweti, Sondola Koweti, Miriana Andriamalala Madagasikara, Nambintsomakirina eo andehaniko teo, Erika raka fanteneniko teo, aleloia. Andoandri France, Soameva France, Antra Clarisse Madagasikara, Rosemine Rosemine France, Angèle Pagès France, Lovlitina France, Kalajo Chine, Zamina Kamalade Ndesos France, Lazana Monika Koweit Kota Leonie Arabie Saoudite, tous Ndesos Mandrakse Allemagne, Marijo États-Unis, Andrianzapniasna Madagasikara, Sinarandrena Sulu Chine Yanku, Tinarekutoarzaka France, Rantanina Maricharlina Madagasikara, Angelina Diamant Chine, Tahiny Tompo Lantinirina Liban, Angelina Diamant Chine, Elena Miarnena France, Tsiry Amboramiela France, Andrina Suzella Suisse, Tahiny Jesos Mbotsilda Koweti, Kadakamalala France, Lovlitina France, Lotine Marie Koweti, Soameva France, Erika raka nanohatra ny tsotranony, Persava Koweti, Pekisula satitiko moa misy azy, Angelina Diamant Chine, Erika raka tsisy sorana raha iso ampinoana mihitsy, Andrasika Patiti France, Bartel Madagasikara tonga soa daholo, Marina Tena Canada, Fabiola Koweti, Artisanat de Madagasikara France, aleloia. Tahiny Jesosy tsika rehetra raha zana soa Sylvie Arabie Saoudite, Bekisula any Mayotte, aleloia, any Mayotte maro le veo fa Moroni izy efa tadidy fotsiny any amin'ny nosy Comore any any Mayotte izy, aleloia. Efa mitonga ny rano any, nisy fotoana tany aminareo tany ohatra nitapaka ny rano ilay tsisy rano tany ohatrany hoe maina ny rano tany Mayotte sa ahoana Bekisula? Efa ny lama tahito mampionina France, Lina France, tahiny Jesosy a isika rehetrarehetra raha tanina Maricharlina. Andao ary tsika aloha a milohan'ny zavatra daholo tsika hivavaka, mitraka ny fotoantsika ampilatanin'Andriamanitra, tonga soa daholo nareo a, andao mitraka ny fotoantsika ampilatanin'Andriamanitra, andao ampandrosotsika ny anabavitsika Rodine Marie, izy a nitondrantsika anatin'ny vavaka fanomboana androany, mbola mijalijaly kely fa tsy ohatrany taloha teo. Tahiny Jesosy, efa ho avy kosa ny orana zao. Tahiny Tompo a, Rodine Marie, anao a ny fitenenana hivavaka fanomboana. Amen. Aleloia, mbola faly miarahaba pastera menakavy ny tenako, ary faly koa miarahaba hoantsika tsirairay avy, mbola tafahoana amin'izao vavaka fiambenina izao. Andeha isika hivavaka hanapetraka ity fotoana ity eo amin'Andriamanitra. Ry Andriamanitra Renay izy ny an-danitro, mbola faly misaotra midera mankalazany anaranao izahay, satria mbola nitantanina narovanao izahay nanitaniny tontolo andro ka tatrazao anio izao. Isaoranay an'Andriamanitra satria mbola nanome fofonena mahavelogno anay, satria fantatray fa tsy lany ritra izay famindram-po mena ho anay isanandro ka mbola natonga izay tafahoana amin'ity fandaharana ity. Ankehitriny Tompo, amin'izao fotoana izao izay dia handeha hanapetraka ity fotoana ity eo aminao, satria hifandimbety ny mpanomponao izay hitonga izany tonga ny teninao eto androany.
Atin panumpuna zei handeha hiturin tinau oka izan tu panumpuna itungan tinna zei ndemantu mba hisur izan tu tenze hinti yetu zan ndemantu ka utantiri kasu lavrar ari ni pastera zei hamila belta zan ten zan ndemantu oka falana masna kuwa mba hikaska wamfun zei hamila belta zan tu ten zan mba hafahanei ahezane bebe kuwa mzan sita puna usan Arit panupuna zehien zan hafta zan indiomato okan fanana masna kwa hi bitko mpun trere ya fwatsin pien fwatsin fwa pankatun ten nao. Satia ni ten na defanin tung ten fana zavan lalanei. Ari sabataru wale la hizani ba tenga hafa hanei hafza huanei. Zei famdina vam nao zan pan tu ten zan. Rahman re zan zahe trere yaav. Tu veux même te couper de ce soir des hanarahani tifandahar na tifazahan azahani shua vamnao. Ariat ko de mantu ni panupna zey ande vafkawan firinina. O kan kasi ni fanana masna vamnao zan vafka firinina zan. Sini connectionneri heta dia pente ke wampila tanga na ingani tsul tapatap ka iti fandahar na iti ar ni fitavuna reheta dia rova mirana mahery andriamanitra miasan divo satana tsinanketsy manampahefagna eto fa ianao andriamanitra anjaka eto amin'ity toerana ity sy mitokantrano misy any tsirairay avy apetraka eo ampelatagnana koa ny rena maneza manana fikasagna hitonga ity fandaharana ity kasimy fanana masina ka tonga samantsara eto aheny zany hafatra avy amina zany apetraka eo ampelatagnana izao vavaka izao ianany dera sy hajaro voninahitra saotra reo aleloia amen aleloia makasitraka indrindra nanapavitsika ro dina maria tao anatin'izay vavaka Mamy, izay netany tamintsika teto androan'izay. Alleluia. Hitra mitory tenintsika rehefa avy eo fa andorontsika ieno hira. Rehefa ieno hira tsika dia ao anatin'ity hiry tianareo afaka mitsofo avolombelona. Inona ny nataon'Andriamanitra taminareo? Alleluia. Zaho mana nanakiroa ngeza be mihitsy anankitelo dia ho lazaiko eto androany. Dia afenareo afaka mandoratra ihany ao anatin'ny herinareo mandoratra ny fitsona vavolombelona dia vakitsika tsy hanomboka ny fandarana ny rano tsy hanomboka ny toritenisy indrindrarehetra raha tsy misandratra eto jehovah andriamanitra aleloia ny voalohany indrindra ny joroko vavolombelona dia momba ny zanakay deuxième journy baka ny fity androany matematika ary nataony somary nitetena kely izy talohan'ny andeha hianatra hoe andeha hiandrika ny examen ohatrany somary manana fanahina papasy mamonjy izy amin'le matematika satria manao sujet ity paozy izy dia ohatrany takoatrany sarotsarotra tsy misy tsy tafavoakako ilay izy io izy dia ohatrany manana fanahina dia izy moa zay mivadiny ndana fa entinay ambavaka zay mivadiny tondra ambavaka azy tady ny ravy izy ny ariva alleloia vonahitra n'andriamanitra tena nety be mihitsy ny fanadinany tena nety be mihitsy tsy amin'ny nanapozy any tsy amin'ny natahorany mihitsy fa tena atao am'la tena ninanany azy mihitsy de faly be zay zay ny voalohany tsara jehovah natao ohatra izy nanam-panina fa netinambavaka de nylamina ny faharoa tonga ny ariva teo koa tao anaty boîte aux lettres ny bulletin ny fity alleloia de taka ny mahazatra ihany mbola avana malala efa mahazatra tsy surprise tsony voninahitra n'andriamanitra fa de voalohany amin'ny ankizy rehetra ndraray kilasy amin'ndray fitya rehefa nyzaraina ny bulletin de ny moyenne ny ambony indrindra izy ny voalohany eo ampianarana de ny azo foana ny aliavana nefa mahita an'ireo zanakoreo ambinina zanaky mivady reo ambinina ny ampianarana de ohatra ny tsaroanay foana ny tantarany daniela sy satraka sy mesaka sy abedineko tao babilona fa de niavaka natomba foleny tamin'ny zananaky ny tao amin'ny olona rehetra tao an-dapy izy nefa ny zavatra nohaniny mba fantatrareo mikotrana sy rano ihany alleloia voalohany ary tsy voavoalohany no voalohany ampianarana fity fa de saika isaky ny mizara bulletin de voninahitra andriamanitra tany amin'ny primaira atramin'izao de voalohany ao an-dakilasy farafa tena farafa betsany faharoa zay foana ny azyny plasiny de mifaly zay faly zay satria tahian'andriamanitra ny akizy alleloia ho an'andriamanitra rehany ny voninahitra fa teny ngezabe ihany koa ny fijoroko avonombela de zao hitanareo ny toroteny omaly ry avana toroteny omaly tena hoe tena ho anahy
Nareza mieritreritra ho anareo rery ny toritenyzay torienty fa tena ho aninahy. Tena teneniko anareo a, tao anaty fandarana mary raha nandinika nareo de andiso zay hoe ho zay mantsara hoe mamaly message vetiveto aza. Nisy raha mpisake ngeza be anakiroa nandefa message tamiko maly, indray moa ny antso mihitsy manao appel andro amin'ny folo sasany alina. Raha mpisake, tena raha mpisake, tena raha mpisake. Ary tsy zavatra tsara ny intsony. Zavatra tsara no intsony, tsy zavatra tsara ny andefasany le ray message. Olona roa samihafa, raha mpisake be anakiroa mihitsy omaly. Indray taritana moa zany de indray raha mpisake nandefa message tamiko. Zao ny zavatra atao an-tsaiko rehefa te hompitorita teny a. Eo mpitorita anao zany de mandefa message le anakiray de zao no teneniko azy. Rapitso aho mamaly anao, rehefa afaka adiny sasany aho mamaly anao de ny anakiray ny teneniko atsiko anao rapitso. De rehefa andeha atory a tamin'ny alina nahazo herybe mihitsy ato anatin'ny toriteny omaly a, tena hoe ny hoaninahy mihitsy zany le toriteny nalokany vavako nomen'Andriamanitra alokany vavako. De zao ny zavatra mba tena teniko talohany atory, Jehovah, ianao ny teny tamiko teo a fa natory ny zanak'Israely ny fo izy a efa maty daholo ny fahavalo 5:8 alina sy ray hetsy. Eny aloha Jehovah, ataovy amiko zany a. Alleloia. Aza velanao hoe mitory fotsiny a fa tsy tanteraka amiko fa mba miandrandra fahavalo maty ara-pitso. Alleloia. Tsy hoe maty maniry olona ho faty moa zany fa le problème le raha mpisake e tonga ny maraina. Nandalo ny maraina, natsoko le anankiray maty raha mpisake. Ny après midi resaka tamiko ny faharoa maty ihany koa raha mpisake. Potika reo zavatra izy raha mpisake feo an'ny raha mpisake anankiroa tonga tao amiko tanaty fandaranreo levona. Levona taiza? Tamin'iny alina iny. Alleloia. Tsara Jehovah. Zany nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainako de tena nahafinaritra na de tao anatina somary nitetaina kely ary lamma journée tahiny Jesosy natory raha mpisakeo maty raha mpisakeo a tsy tanteraka tamiko. Tsisy dikany le message be deaibe message sy le appel tamin'ny alina ny fandarana tsy nytapa fandarana nataoko ihany fa zany nandray ny tenin'Andriamanitra de ny ainako ary ninoko ho an'Andriamanitra ny voninahitra maty raha mpisake sy ry taharitana sy ry rahabasarisy tadidinareo ny toritentsika omaly maty verina any amin'ny taniny. Halleloia. De tsy nanino tsy naninona ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Message momba ny asa daholo moa zany any anatin'ny fokonenekanisy fikorotanana ny asa fa ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa ozy izy raha nampahamarina tena hoe baibay raha mpisake. Halleloia. Da itoparitsika rehetrarehetra tena tadidy mafinaritra zany. Ndavarisika ienihira atolotra mpitiavana be atolotra mivady mihitsy ty nirana mivady ariva teo ty a ny hirahira tsy nijany zay tato an-dakozy tatotokantrano ty rehefa samy tafody efa ny amin'ny asany ihany nytahin'Andriamanitra tafody somantsara tokantrano de ty mba hirany vetsovetsoanay de ozy izy zay hoe andao atolotra ny ankizy ao amin'ny groupy andao hoe atolotra ny mpanaraka ny fandarana reo ve tiry ty mba ampahery an'izy ireo ny titrany nira de hoe tantanony ty. Alleloia. Tantanony ty. Andriamanitra mahery ozy le hira tsinjovy ny fiainanay ity malava ny eto tany aza velao irery fa andrao de solapaka zany ty tantano hatrany an-trano mifosy saina mihiny jereo sao manadino reo teny zay nomenao netahetanjanakao maro ny asan'ny satana sy ny sisa sy ny sisa ary feny fahotana tompo tahanao sao dafasaraka aminao fa ianao ny tokiko vato lampy heriko. Raha soa fa efa manomboka manoratra tontolo andro i marina tena atombontsika rehefa aveo manomboka tany amizay tsy voarabako aloha e verintsika any rehefa aveo misaotrareo amin'ny félicitation ny fitia tahiny tompany anareo fa ianao zy izy la hira no itokiako vato lampy heriko sady lamba hitafiako amin'ny fahoriako Andriamanitra tantanony dialay fa mbola lavitra ny lalana ombana sakambiny sy arovonao tsy ho very mba ho todisoa anykanana ampio sao disy famindra fa namasinao valio ty fo mitalao fiainany fakampanahy babo ny fanahy ray eo aza velana lavitra anao
mino aho tompo tiako fa raha tonga ny ora ikipiako de ho tony fanariako de ho any aminao ny hodiako. Tsara zay iry zay a, atolotra anareo mpitiavana be ty a, mianao filanitra atao de aorinany izay a, de mifa avakina ny fitsona vavolombelona zay tenenanareo. Mianao filanitra ataony a, tahiny tompo. Tonga ny ora ikipiko tsy maintsy avy ny ora ikipitsika asianao e, tsy maintsy avy ny ora ikipitsika rehefa tonga ozy ny ora ikipiko a, de mba ho tony faniriko mba any aminao no diako. Aleloa, zany zao no faniritsika rehetra mba kipy masika tonga de any amin'Andriamanitra ny diatsika. Amena. Misaotra anareo rehetra amin'ny firaritsoa ny fity a, de Andriamanitra maro fitianareo. Angelina Rodriguez Arabie Saoudite sady miraba any a izare a no nijoro vavolombelona voalohany
Alléluia, je suis le commère en Fanem. Anja Corinna, ton gassou. Nyan de Toulando, si, si, madame, de la salle, mis clim, il sort dans le monde. Tara, Jésus, alléluia. Ma cassita, comme ton kira pastel, t'es ma paier, car sota aza. Sota la filaritu, amphiti. Alléluia. Nous avons dit que si tu es là, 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 alléluia. Amen. Vous avez dit que tu es là, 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 tu isanandro tso te amin'ny satona efa maiva efa mampiasa ventilateur ato anatin'ity fandarana kely tsika ity fa zombola ora kotry baratra mamy maraina mivoaka anao kotry baratra sy maizina be izay jesosy fa mino fa afaka ray volana tso izay mandeha fialantsasatra efa tsara be ny andro alleloia firana rakota eto frantsa ta intompo tsara be ny ira mampatsiahy ny tala fa ino izy izy firana rakota tanora zokiny ireny saotra anao lovlitena frantsa. T'as une tombe d'olia. Isaku. Nashimiko et Tungasu. T'as une soucia, pas vite son matara. T'as une soucia, pas vite son matara, nassa. Nassa, sa matara, soua meva. Amen. Soja, Giovanni Mantra. Tutu, c'est ta oulon, tu connais ta oulon, si yata. Nous menons les stands à Cardinda pour la foule de Neza et Rita, et en a de sien tenno de Tsaratisos. Virginia, France, Tunga Suyan Kuan, Demrasu. C'est ni Fitzuna Bella. Fitzfitz est sonné d'offre de Manina Nipa, et pas sa patte pifontica, n'aina me for night en demand. Ousien Dina Rodriguez, et Rena de Sosia, à Tarapesa, peut-être à Tamarin, et pas tambre qui est full lazer. Anglise, de manière à ce que de vous y a, bien de lui, son bolambre, c'est comme dit tout pour tout, panzakan, panzaka aussi. On n'a pas bien allé, et fatigue noa, amre qui me foule tout contre tout à tes tsangas, tes groupes, on va en faire comme la matara aussi, ma fnat, ta pire fatunina, arma fnat, ta pire fat, qui n'a soin, mais man de mantas, ma maison, vous n'a pas de man, tchatik, permissez les fêtes qu'à. Le natoto qui n'a pas de tixan, ni n'a ma maïka, ni n'a ma douden, pas à din, ni m'fava comme y'a l'opandin, non. Ftoni tchangan l'opandin, tu vois des mandolines, ma maison funatra, de la farae, non, mandoarque, son ma, mais quoi qu'on a tchangan, c'est ton tifenati mandoarque, ça n'a pas d'ivanian, alléluia. Une fienne en mandoarque, on a tchiano. Alléluia. Funatra, de mandos, c'est vers sa va, funatra, de mandriapa, pas de la catam contourteniale. N'arrive pas à faire pétan patron direct, c'est ce que c'est à alléluia, à la peine, ça m'a fait un art, ça m'a fait un art. Oui, l'inave, ce sont des matapas, n'en va pas à marina de tout, gata nature, n'a t'il fait une lutte, pas à nuran. Fale paille, n'en a pas à de matta, n'y a déjà, à faire tout d'un bavaka, alléluia, ce sont des choses malades. Ce sont des fitan la mataracuna, ça m'a d'arrasse, un deuxième journée, un pacan sana, funatra de matariane. Alléluia, amen. Allez, vous l'avez appelé, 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 vous l'avez Samba traspa, bizat vocaske, pinfu, crepa, tom, tusha, natiaru, snarayel, pian, sustam, kadade, tur, pinfu, knege, transage, latonia, alleluia, de renatis socia, afnat, san.
Amen. Alléluia, on se tient de ceci. Si tu as un tout pour la Sainte Apostole, la Alain, parce que là, c'est l'anniversaire de la Alain. Alléluia, anniversaire de Baptiste. Deux, elle a choisi. Hier, on a baptisé un souké Alain. Alléluia. Et donc, ce qui est la choisi, hier, on a baptisé. Et il faut m'en voir sur un demande très peu, mais c'est une. Et félicitations de Marie de Tranfarne, souké Alain, à Sainte Apostole. Vous dites, si jamais elle lui a un certain sens, fin de la zone, l'âme m'a fait fifarine en tout l'endroit. Alléluia, funatra na demanta. Amen. Vous dites, ce qui am. Alléluia. De ce pendé, si tu as une sauce d'olti, qui a déjà tout gassou. Et regis un andro, tu t'as pas que des sauces malades, vous dites, l'antenne de Méchaline, tu as un ton, tu as un ménacabé. Alléluia. Amen. Angelina Rodriguez. Ça doit être un marque pour les poules. Zapaster, Andri, voilà la marque pour les poules, on dit, je vous la. Pena me arti, sauce. Tsara, un tope. Ma fnata, pas tuis, pas tsara. Tsara, des sauces, avant l'âme, ma somme, tsara, aussi, si elle n'a ni tout l'autre. Ça n'a pas qu'à ça, n'a tellement tant patron, qu'à fadi, j'aime nias, tsara, tsus. Routon, routon, pas tsertona, su calin, à sa patte, pas tisson. Routona, Androane, boulaye, visite en arrewa. Te wa mufutana mula situnga disos mula yoneti kia faka rompultana mula yusu kia lain. Halleluya. Wanande mantan funnait. Manende revesa da mula mkipnu mkurisa mkurudna manduwa kia babaka. Mera kamrara kipkil drende. Marta vissa. Halleluya. Mera basu kia lain da olti kia. Halewa lasana. Iturata faran. Rene disosu sondolapan lam matana tutulan ronroan. Vita tana niasa isora kuwa de mantan patunga so matana netana. Na faro kwa ftantana, tunga anendapa. Hallelujah. Tara Jesus. Amen. Ruton, Parmela tipa tiso pa na iskine rutona sota sukele. Tati ni sota na demanda pa sa sisi Jesus ya te mamal pa pakafono jero din narbo na mentu lan rafnata ku funa eta lili anu waze pa lipin famdrapuni. Hallelujah. Amen. Nous sommes pendés, mais à vous. Soit par l'âme, matin tout au long, l'âme à votre état, terrain à dissocier. Vous y jouez, mais à Alléluia. Amen. Parfait. Terrain à dissocier. Soit un diamant, si quelque chose. Nous avons dit, face à un diamant, tout comme Tixan. À des ténèbres, nous sommes des têtes en Sandra Tamit and the Mantra on Punyawan. Amnialan families on Punnite as a tochi. Califasania de Andoire from Susikam Zerni Turtene. Nobatikam Zelpajesni to Ziganatani Turtene and Wine. Alleluia. De Andoato de Apan Susika Betanija. It's some Turtenes get the ordinate Turtenet Mute Finitana, Mamela Pirata, it in the match. Angel Pages, Anon Fitenan. T'as une Jésus pasteur, t'as une Jésus qui a réussi à manara que son fandaran zoa. Farman una fédanon tout comme tika tira rayavia. Fédanon tout pani, anzaka se anapa comme tika tira rayavia. Isan patanul le se tuka chan. Sotan tout tika rambula afa comme un rintin jayan ruania. Ni tena demanda ou deriva tika. De nyant nyany fédanan David, fédanan Jova, David ou panzak. Mety efa marontsika ngamba na fantatra tsara ny tantaran'i David ity. David mpiandronga. David dia zanak'i Jesse petit mita faralahy izy, mbola zaza izy, dia efa nasainy indray niandrondry any salavitra tany. Azotsika tsaina tsara ngambany fa tsy dia nahita fianarana firy na fandrosoana firy. Tsy fandrosoana mihitsy ity David ity a, fa tany ampiandrasan'ondry tamin'ny foana no nandaniany fotoanany. Fa izao kosa nefa. Na dia mbola zaza azy izy a, dia efa tao anatin'ny fony tao fony izany hoe etaeta anana ny Jehovah ho mpiandriaha izany a, anana Jehovah ho tokony izany a, hitatsika vakitsika ao amin'ny salamo nataony David ao anaran'i Jesosy a, vakitsika aminaran'i Jesosy soramandry a, salamo nataony David, Jehovah no mpiandriaha, tsy ananjava-mahory aho, mampandriaha amin'ny anatro izy. Mitondra eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy, mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Eny, na dia mamaky ny lohasaliko ny fahafatesana aza aho,
dia tsy atahotra ny loza ao fa dia olona ho avy. Alléluia. Tena tsara, tsara izany. Fa toky ity Davida feno an'Andriamanitra ity a, na dia mbola zaza ary izy ry ava natao anatin'izany, dia tena nanana feno fofeny fatokina an'Andriamanitra. Tena tany an-tsatandriavana na dehibe dehibe aza ny favaly tany ampiandrasa nondro tany taony liona mipera ny biby ratsy rehetra mihitsy mamono mahafaty mihitsiny azy dia tsy mba nanatahotra izy fa natomboka ny jehovafono anisan'ny tena asa mafy riavana izany hoe asa fiandrasa nondro zany nefa tsy maintsy miaritra tsy maintsy miaritra atsika ao anatin'izany a tsy maintsy miaritra ain'andro migaina oram-baratra rivotra maziry any anatin'izany hoe any anevitra any tsara nefa ny fialofana dia mety zara fa misy zarizary tsy maharo akory tena asa mafy izany ry avana nefa tamin'ny Davida dia tena tsapany a fa tsy fa nisy fiadanana foana tao aminy satria ho Davida hoe Jehovah no ato amiko a tena natoko feny fiarovan'Andriamanitra azy izy tena tsy oron-javatsoa izy tsy tsapany hoe tsy zavatra nahory azy nefa tena hitantsika hoe nasakafo hohanina azy amin'izany any am-piandrasan'omby izany dia mety tomomba ny fitafiana tsy zarizary nefa tsy nanomeatsiny an'izy an'izy ty Davida ity a fa ny afonany fony izy mba adio ny fony ny tsapany dia anatsiary fony izy hoe tsy zavatra mahory anahy tena tsapany mihitsy hoe tsy oron-javatsoa izy fa manan'Andriamanitra ho mpiandry azy tena natoko fino an'Andriamanitra Davida teo amin'ny asa fiandrasan'ny ondry teo amin'ny asa fiandrasan'ny ondry rehetra dia tena hita mihitsy hoe olona natoko Davida tsy namela ny ondro ivoaky ny vala ho viravirainy ambodisy na fanitandrina tsara ireny a ary nanao izay ho afany izy a mba mijenana dia efa nisy tena mba avanoliona azy dia tena tsy nanao ny haino zavatra izy a mba anafana azy eny satria fantany hoe ireo no andraikitra zany tsy na riavana tsy na tohatra ny loza mety azo azy izy fa ny fantany raha iny tenany rery dia tsy atohatra izy fa fantany dia zao hoe Jehovah ny eo aminy alleloia tena nanao an' Jehovah hoe Jehovah ny tato amiko tena hitan'Andriamanitra zany toepon'ny Davida izany riavana tena nity tamin'Andriamanitra zany tena natoky an'Andriamanitra izy natoky an'Andriamanitra izy tamin'ny asa izay nametrahana azy tamin'ny asa rehetra izay nametrahana azy tamin'ny fiandrasan'omby na firo tao dia tena hoe mijoro natoky foana izy an'Andriamanitra tsy eritreritra nijaly izy tany tsy reraka izy tsy nanana hoe tena mba alao mbo sonona indray fa mba be dehibe ny ralako nge fa tena niasa tamin'ny fitiavana izy riavana vonina foana izy hiaro ny ondry andrasany na inona zava-mitrano na inona ny zava-mitranga teo amin'ny fiaina tena nanana toepo feny fitiavana ity Davida ity ary zany toepony izany a no anisany ny fitianan'Andriamanitra azy ho mpanjaka nanana fanetreteny izy nanana toepo nanana ny fony voary ny tialoto teo anatrehan'Andriamanitra ary nanao an'Andriamanitra tena ny tokony izy tena ety tamin'Andriamanitra izany riavana ary na dia tena hita hoe maro aza ny tokony mba hisolo azy tany dia tena nanana fanetreteny izy hoe zany eto a ataoko izay azoko atao rehetrarehetra alleloia ary amaky ten'Andriamanitra tsika amin'izao fotoana izao hoe tena tedavin'Andriamanitra le toepony nety tamin'Andriamanitra ny toepony a amaky ten'Andriamanitra tsika ao amin'ny Samoela voalohany toko fahenambyny folo a andinin'ny folo
andiny voalohany, Samuela voalohany, 19:17, naran'i Jesosy a, soramandry a, ny nansorana ny Davido mpanjaka, ary hoy Jehovah tamin'ny Samuela, mandra-pahoviana no alelovanao ny soro, nefa efa nandasy eo amin'ny mpanjakan' Israely, finodoroely ny tandroko ao ka mandiana, fa irako any amin'ny Jesosy Betemika ianao, fa efa nahita mpanjaka ho ahy ao amin'ny zanany aho. Fa efa nahita mpanjaka ho ahy ao amin'ny zanany. Tena hitan'Andriamanitra ity Davida ity tao amin'ny zanak'i Jesosy Betemika. Betsaka tao, betsaka riavana rehefa nositra ny rehefa nositra ny an'i Davida e Samuela, dia nandalo teo daholo ireo zanalahy fito, ireo zanalahy dimy, fa izao hoe tsy ireo ozy izy fa mbola misy any, dia Davida nentina farany tao, ary Davida nasiany misorana ny mpanjaka, satria hitan'Andriamanitra, hitan'i Jehovah ny tempon'ity Davida ity, na dia mpiandrondro kely nanjenjena tany an-tsatany tsisy mpahita ary izy, dia izao hoe tena hitan'Andriamanitra ny tao amin'ny tompony tao, fa tena nety tamin'Andriamanitra ary izany nanandratan'Andriamanitra azy tamin'ny toerana avo, dia ho mpanjaka ny Israely solo amin'ny solo, solo amin'ny solo, izay efa fambarany ten'Andriamanitra teo hitantsika teo moa hoe izao efa nandany solo ozy izy, tsy hoe ho amin'ny mpanjaka ny Israely intsony satria inona, satria inona ry havana, ny solo dia tsy nankatòa tanteraka ny ten'Andriamanitra, nankatòa ihany izy fanasasatsasany tamin'ny ten'Andriamanitra, fa tsy nankatòa avy ny tanteraka izany ry havana, dia ozy ny ten'Andriamanitra hoe tena diso fanantenana tamin'ny solo Jehovah, ao amin'ny vakitsika vetivety, ao amin'ny Samuela voalohany 15:10 ka ny 19:10 tapany voalohany ao, dia niteny ten'Andriamanitra hoe maninonao no nanaovako ny solom-panjaka fa niala tamin'ny fanarahana izy ka tsy nahatanteraka ny teniko. Izany ny tenin'Andriamanitra ry havana hoe nanenina Jehovah tamin'ny nanosorany anysorom-panjaka. Tsy nahatanteraka ny tenin'Andriamanitra. Izany nahatonga an'Andriamanitra nijery olona izay araka ny fo, nijery olona izay mety mety amin'Andriamanitra anoloany an'ny Saoly, anoloany Saoly ry havana, dia Davida no hitany. Tena hitantsika ny toepon'ny Davida raha nijerevantsika teo aloha teo, fa tena toepo tena tian'Andriamanitra, araka an'Andriamanitra, ka na dia tany amin'ny toerana fiandrasan'ompitsina hitany ninina fandrosoana sy rehetrarehetra tany ary ny toerana misy azy, dia tsy nampisalasala an'Andriamanitra no ny toepony, tena fidy an'ny Davida izy ho mpanjaka Israely. Halleluja! Tena mahita miafina indrindra Jehovah ry havana. Rehefa hitan'Andriamanitra matoky eo anatrehan'Andriamanitra isika, hitan'Andriamanitra ny toepontsika eo anatrehan'Andriamanitra, dia izao tena mijery Andriamanitra ary manavaka Andriamanitra amintsika amin'ny toepontsika io. Hitan'Andriamanitra mianjaanja eo anatrehan'Andriamanitra izany. Ny olona mety tsy mahita ny eo anatin'ny fotsika ny toepontsika, ny toepanahyntsika ao, fa Andriamanitra kosa dia izao hoe mianjaanja eo anatrehan'Andriamanitra. Amin'izao fotoana izao ry havana, mety marary ianao na manana olana, mety tsapanao ny faripiainanao hoe tsy mitovy amin'ny olona, dia izao te ho sitrana, te ho afaka ianao, tsy mila vola mikarena aminao Andriamanitra, fa ny toeponao mety amin'Andriamanitra no tadiavina, takian'Andriamanitra aminao, dia ny toe-potakan'i Davida, dia tian'andratra anao Andriamanitra. Apaty ampandray izany no ataontsika, ianaratsika, dia ampandalo fahatsarana fino ny fiainantsika Andriamanitra. Anandratra antsika Andriamanitra satria fantatsika fa tsy miova nge Andriamanitra, tsy hoe tamin'izany ihany Andriamanitra no nanao izany, fa ambarany ten'Andriamanitra fa Andriamanitra tsy miova omaly Senioara mandrakizay eo amin'ny fiainantsika, fa mijery olona manana ny toe-po tahaka ny Davida izy. Halleluja! Jery toe-po nandeha tamin'ny fomahintsy famarinana teo anatrehan'Andriamanitra. Teo anatrehan'Andriamanitra izany. Amaky ten'Andriamanitra antsika ao amin'ny ohabolanao, izay manambara betsaka mikasika ny toe-pontsika, ny fotsika io. Ny fotsika izay tadiavin'Andriamanitra io mihitsiny, ohabolana 19:13 amin'ny anaran'i Jesosy hoe
dia milaza ny tenin'Andriamanitra manao hoe anaran'i Jesosy a tandremo fonao mihoatra no izay rehetra tokony ho tandremana fa avy eo aminy no avian'ny aina. Alleloia. Tandremo ny fonao ozy ny tenin'Andriamanitra mihoatra izay tokony ho tandremana fa vao aminy iavin'ny ainy. Matio a toko fatimy ambiny folo fa titika ihany a tadidiko izay. Matio toko fatimy ambiny folo a ka ny andiny fahavalo ambiny folo sy fahavalo ambiny folo ihany angamba. Fa avy amin'ny fony ivoahan'ny sain-dratsy dia ny vonon'olona, fangalam-badin'olona, fitsangatsangana, ny alatra, ny ampangalainga, ny fitenenan-dratsy, izany no mahatonga, izany no mahaloto ny olona. Noho izany diavana dia tena io fotsiko ny avian-dratsy rehetrarehetra dia tena mila hoe hitandrina izany tsarotsika, tena mila anadio amin'izany tsarotsika satria fantatsika tsara fa avy amin'ny fotsika no ivoahan'izany rehetrarehetra izany diavana. Ka fantatsika tsara fa izao hoe raha fantatsika tsara izany dia tokony ho tsapatsika tsara hoe fa inona ary ny antony hoe hiarovantsika amin'ny fotsika dia ny eto tany ihany ny anandratan'Andriamanitra antsika ihany ve? Tena mahantra indretsika riavana raha ny eto ihany fambaran'ny tenin'Andriamanitra fa ao ambadiko izao fiainana izao ny tena fiainana maharitra ary izany koa io toe-potsika io dia anisan'izany ihany koa ny hidirantsika vakitsika ao amin'ny apokalipsy a toko faraika amby roapolo andiny fahavalo a aminaran'i Jesosy fa nios sy ny tsimimo sy ny vetaveta sy ny mpamono olona sy ny mpijangajanga sy ny mpanao ody ratsy sy ny mpanompo sampiary ny mpandainga rehetra dia anana ny anjara asany any anaty farimirehitrafo solofara izany ny fahafatesana vaharoa. Tena izany ry havana ny fahafatesana vaharoa na ny fiainana mandrakizay a miaraka amin'Andriamanitra na ny fahaverezana mandrakizay dia ny farimirehitrafo solofara. Ka izany ny antony ahitandray amantsika fa avy eo amin'ny fony ivoahana izany ozy sy ny tenin'Andriamanitra vakintsika teo aloha ka tena ilayntsika ho tandremantsika ny fontsika amaky tenin'Andriamanitra tsy vita ny herin'ny tenantsika ry havana ny fitandremana ny fontsika fa mila n'Andriamanitra isika izay anova ny fontsika vaovao. Ezekiela toko fahaenina amby telopolo andinin'ny fahaenina amby roapolo dia mivaky izao anaran'i Jesosy hoe ary omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko anatinareo ary hoesoriko anatinareo ny fovato ka omeko fo nofo ianareo ary ny fanahiko no ataoko anatinareo ka atonga anareo andia araka ny lalàko sy hitandrina ny fitsipiko ka anaraka azy. Halleloia. Tsara ny tompontsika ain'Andriamanitra no manome fo vaovao sy fanahy vaovao antsika ry havana fa tsy haintsika ny manova izany ka manasanao manatona an'Andriamanitra raisy Jesosy ho tompo mpamonjy ny fiainantsika manokana anjaka eo amin'ny fiainantsika anovan'Andriamanitra ny fiainantsika. Misaotra betsaka ny ainy tenin'Andriamanitra isika voninahitra ataon'Andriamanitra rery any. Alleloia. Amen. Halleloia. Makasitraka indrindra anaorana vavy Angèle Pagès to anatin'izay toriteny izay. Andriamanitra manakay mpasoavina any maro fitianao a dia mitombo ositra dia mitombo fasoavana hatrany hatrany dia mahiriza foana amin'ny asan'ny tompo ary misaotra anareo rehetra koa ny mankasitraka azy a fa mampahery azy a ny fankasirana izay ataonareo. Halleloia. Amen. Maro dia maro moa ny zavatra voalazany teo ny teny zavatra karazany maromaro mihitsy izy fa anatin'ny toriteny teo. Alleloia. Dia nefa rehefa anaty famelabelarana dia hifantoka amina zavatra anankiray amin'ireo zavatra izay nyteneniny teo ireo ahako a anaty famelabelarana. Hifantoka kokoa ny amin'ilay Samuela voalohany toko fahenina ambin'ny folo ny angiana. Alleloia. Eo voalazany teo ny momba ny toe-po a momba ny tokony anantsika toe-po araka an'Andriamanitra ny tokony hitoerantsika madiso masina atria an'Andriamanitra tsy resaka momba n'izay ntsony fa betsaka ny voalazany teo fa ny iverenako kely a idirako any ampamelabelana dia ny amin'ilay Samuela voalohany toko fahenina ambin'ny folo ny any aminany sorana amin'ny Davida. Alleloia. Sy ny fomba ny fidianan'Andriamanitra any Davida. Fantatsika moa ry havana fa tsy maintsy soloany saoly. Raha mamakitsika eo amin'ny Samuela voalohany eo ambony kely eo a Samuela voalohany toko fadimy ambin'ny folo andinyny fa efatra amby telopolo fadimy amby telopolo dia zao ny tenin'Andriamanitra eo manao hoe ary fa Samuela
nalaino ny soany ary Jehovah kosa nanenina no nanaovany ny saoly a ho mpanjakan'ny Israely. Raha vakitsika koa ny amin'ny andininy fa Samuel voalohany toko fadimy ambin'ny folo Samuel voalohany a toko fadimy ambin'ny folo andininy faraiky ambin'ny folo dia mazava ny tenin'Andriamanitra hoe manenina no nanaovako ny saoly ho mpanjaka fa niara tamin'ny fanarahana izy ka tsy nahatanteraka ny teniko. Nanenina zany hoe nanenenan'Andriamanitra zany a ilay hetsika ngezabe zay nataon'Andriamanitra de ny famalin'ny etaheta ny zanak'Israely rehefa nitady mpanjaka ny zanak'Israely. Ny mpanjaka ny zanak'Israely mihitsy matsy rehafa nanao nangataka mpanjaka tamin'Andriamanitra. Andriamanitra tsy de resy lahatra tamin'ny voalohany a, ohatra ny ety tamin'Andriamanitra ihany nahitany zanak'Israely tsy nanana mpanjaka fa nisy mpaminany teo a, nisy mpitarika teo a, de iny nitarika ny olona araka ny sitrapon'Andriamanitra takandro Mosesy araka an'ireo mpitsara rehetrarehetrareo fa tsy nety ny zanak'Israely fa nitady mpanjaka satria manino ny fanjakana rehetra manodidina manana mpanjaka. Za miteny anao tsy voatery asoa ny fananana mpanjaka mitovy amin'ny olona. Za mieritreritra hoe raha ohatra ny toy ihany tsy nisy mpanjaka fa nisy olona mpitarika fotsiny teo a de manao zay sitrapon'Andriamanitra de ny koaka sy nanompon'Andriamanitra tsy nitovy mantsy ny fomba fanajan'ny olona ny mpanjaka sy ny mpaminany. Tsy nitovy ny fomba nanajan'ny olona sy nanekeny olona ny Mosesy sy ny nanekeny olona ny mpanjaka fa ohatraohatrany hoe manana autorité sy fahefana kokoa ny mpanjaka. Iza ny natonga zay zavatra hoe ny olona ihany. Ny olona mihitsy ny nametraka hoe mila olona zay ho ajaina sy ho ankatoavinay a. Zay zany le zavatra mitranga. De zao ny tenin'Andriamanitra hoe ndeha ny ary fa mampahitady aho. Alleluia. Ome fotoana kely aho ozy Jehovah'Andriamanitra fa hitady mpanjaka ho anareo aho. De nitady tokoa Andriamanitra tao anatin'ny tao anatin'ny zanak'Israely tao. Dia nahita Andriamanitra. Takeo makitsika any amin'ny Samuel voalohany toko fahafolo e. Samuel voalohany toko fahafolo. Avy verentsika any le toko fahenina ambin'ny folo teo a. Fa Samuel voalohany toko fahafolo. Ary Samuel amin'ny aratsosy ary Samuel nitondra tavoara feno diloilo ka nanidina ny diloilo teo andohan'ny Saoly. Dia nanorokasika nanao hoe tsy nanosotra anao fa Jehovah mba ho mpanapaka ny lovany. Alleluia. Voahositra mba hanapaka amin'ny zanak'Israely. Nandritra ny fotoana vitsivitsy elaela Andriamanitra no nitady a an'izay ho ataon'ny mpanjaka. Miratsy aminareo mbola fananana fa misy zatra kely ohatra ny tapitra angamba anaty masoko a de ohatra ny mangidity foana ny masoko mialatsiny aminareo. Ngamba ny zavatra tapitra na tatran'ny savony ngamba tamin'izanako tao amin'ny salle de bain to mialatsiny. Dia nitady Andriamanitra ary Andriamanitra rehefa nitady andeha mpanjaka de melohany nanomezana nanasian'Andriamanitra ny fanahiny ka lasa naminany nantany ny olona tamin'izany hoe saoly koa ve mba mampaminany melohany ny ara-panahy nijeren'Andriamanitra mihitsy noho ny mombamomba azy rehetra. Nataon'Andriamanitra zany hoe olona tsisikianina tena hoe tena olona tena mendrika atao hoe mpanjaka manatombo amin'ny olona rehetra. Tsara tarehy be mihitsy saoly a zany hoe tena bogosy zany e sady bogosy ny be de tante tena sady avo noranjany raha jerentsika zany amin'ny Samuela voalohany a toko fa folo a andiny faraiky amby roapolo de zao voalazany tenin'Andriamanitra na ny momba ny saoly ary de nampanatina ny filen'ny Benjamina araka ny fokony azy avy izy ary ny fokony makita no voafidy de voafidy saoly. Hitanao nisy kastinina mihitsy zany teto nisy tena fifidianana mihitsy teto fa tsy hoe satria zao
le ara-panahy rehefa avy eo a ho ataon'andriamanitra ihany amin'ny alalan'ny fanosorana. Andriamanitra mihitsy no ametraka ny fanahiny, de ho lasa mpamina, mbola olo tsotra nge sao le ohatra anasy anao io ihany, olo tsotra ohatra anasy anao io ihany sao le. Fa ny nampiavaka azy a, nasian'Andriamanitra, nampidinan'Andriamanitra ny fanahiny tao anatiny tamin'ny alalan'iny, tamin'ny alalan'ny fanosorana. Alleluia. Ilaina ny fanosorana. De zao ny volazan'tenin'Andriamanitra, de nampanantona ny firenen'i Benjamina araka ny fokony avy izy ka ny fokony matrita no voafidy, de voafidy Saoly zanak'Kisy. Fidina aloha zany ny foko, de fidina tao anatin'io, mbola nisy foko kely, de tao anatin'io zay nisy fianakaviana anakiray, de anatin'ny fianakaviana zay misy olona anakiray a, Saoly no voafidy tao. Andiny faharoapolo, de nanontany tamin'i Jehovah indray ny olona, na mba efa tonga eo raha lehilahy na tsia, ary hoy Jehovah, indro miery ao amin'ny entana izy. De nazakazaka ny olona ka nankazo tao, ary efa nitsangana teo afovoan'ny olona izy. Teo zany a ny hitan'ny olona, rehefa nitsangana teo anatrehan'ny olona izy a, teo afovoan'ny olona, de nanatombon'ny olona rehetra hatramin'ny sorony no miakatra. Sady tsara tarehy izy a, vo jerenao izy de mendrika ho mpanjaka, de nitsanganany koa tena lava. Atreto amin'ny Saoly daholo ny zanak'Israely rehetrarehetra. Nanatombo izy zany. Alleluia. Zany hoe tena mendrika. Tena mendrika tokoa zany hoe mpanjaka zany. Tena afakirehareany. Afakirehareany. Tsika zao manana président. Tsika président tsika de anisan'ny rehefa misy an'le propagande reny de ozany hoe bogosy be hoe président tsika. Ary tena tsanganana. Tatsy bokosy kosa ny président tsika. De ohatra izay mihitsy zany a, tena tian'Andriamanitra mihitsy zany nametraka olona. Karakarainy daholo ny momba azy, na ny endrika ivelany, na ny endrika anatiny. Ny endrika ivelany de mitsanganany sy ny tarehany. Fa ny endrika anatiny a, de ny fanahiny, fanahin'Andriamanitra izay napetra ny tao anatiny. Atao amin'ny andininy fa Samuela voalohany toko folo andininy fa folo nge, de rehefa tonga tao Gibea azy indro ro, ny mpaminany maro ray diny fa ny taminy, de nilatsaka tamin'ny Saoly ny fanahin'Andriamanitra, de naminany teo aminy izy zany hoe ara-panahy koa Saoly, akoatran'ny bika aman'endrika. Satria maninona? Satria mpanjaka. Satria mpanjaka. Président antsika gasy le teneko teo. Alleluia. Zao anefa ny zavatra nitranga avy ao. Nanao zavatra tsy nety i Saoly, ary tsindre mandeha izy nanao tsy nety fa i maromaro. Ary efa nanao an'ilay zavatra tsy nety izy a, de nasian'Andriamanitra nandringana ny Amalekita izy indray andro, de tsy naringana ny Amalekita. Rehefa tsy naringana ny Amalekita de zay matavy ny tazomony, zay mahino finoany, de nanenin'Andriamanitra. Inona natonga an'Andriamanitra nanenina? Bogosy tsara tsanganana fotsiny, nefa mba nomeny fanahiny ihany, mpanaminany ihany. Fa vao ny filazantenin'Andriamanitra tsy nahatanteraka ny teniny. Rehefa tsy nahatanteraka ny teniny a, rehefa nampanenina an'Andriamanitra, de zao foana izy hoe tsy misy olona tsy azo soloana zany a ao amin'Andriamanitra. Tsy misy olona tsy azo soloana zany ao. Aza mba mieritreritra zany mandrakizay mandrakizay, fa tsy misy ohatra anao raha anao asan'Andriamanitra. Fa tena azon'Andriamanitra soloana na androany de androany raha tsy manao ny sitrapontsika. Zany hoe tsika mety diso eritreritra de mampifilafila an'Andriamanitra de mieritreritra fa raha tsy misy atsika io fanjakan'Andriamanitra io tsy miodina, fa diso tsika. Afaka manangana olona tsy ampozinao mihitsy Andriamanitra rehefa diso fanantenana tamin'ny olona anankiray. De rehefa diso fanantenana Andriamanitra de nampitady olona vaovao indray. Ary teto a, Andriamanitra mihitsy no mitady. Andriamanitra mihitsy no mitady. Andriamanitra de ny teny manao hoe
Samuel voalohany toko fahenina ambin'ny folo nefa ditsika ny tenin'Andriamanitra ny soloman dia nahantsorona ny davida ho mpanjaka ny israely ary hoy jehovah tamin'ny samoely mandra-pahoviana ny alelovanao any saoly nefa zah efa nandatsy ho mpanjaka ny israely fa no dirino ny tandroka ao ka mandehana fa irahako any amin'ny jese betlemita ianao fa efa nahita mpanjaka ho a ao amin'ny zanany aho efa nahita andriamanitra saoly mbola mpanjaka saoly tsy malala fa efa nahita andriamanitra fa hoy samoely ataoko hoana ny fandeha fa raha reny saoly zany moa tsy vonony va de hoy jehovah mitondrao mivavikely ianao ka lazao hoe avy amony zavatra atao fanatitra ho an'ny jehovah ary antsoa jese mba ho any amin'ny fanatitra ary zah mpafantatra anao izay ataonao ka de hosoranao hoa izay lazaiko anao misy fotoana ryavana i jehovah andriamanitra io rehefa anao zavatra aminao olona anankiray izy de vitany mihitsy ny miray tsikombakomba kely miray tsikombakomba kely tamin'ny samoely izy misy zavatra tia ny atongavana de zao ny teneny saoly andehanao fanatitra nefa tsy zay no ataony fa anositra izy jehovah nge mba iray tsikombakomba kely amin'ny anjely a ijery manokana ny kananao iry havana malala tsy hoe tsy ratsy ny ely hoe miretsikombakomba fa misy zavatra any a efanarana any ambadimbadika any de ianao ny sujet ao anatin'izay alleloia amen ary samoela nanao zay nylazainy jehovah de tonga atao betlemo ary nitsena azy tamin'ny kofotra ny lolona teo atanaraka aminao hoe fihavanana va miavianao ary hoy izy fihavanana avy amoany zavatra atao fanatitra ho an' jehovah amasiny ny tenanareo alandeha araka amiko ho amin'ny fanatitra de ma masiny ny jesesy ny zanany ka nasainy a ho any amin'ny fanatitra ary noho nefa tonga hoe de nijery any ely aby izy tsika hitra amin'ny tena votoatin'ny toloteny tsika andiny ny fahenina ary noho ny tonga izy ireo de nijery any ely aby izy ka nanao hoe ny vohosy jehovah ity tokoa ti eto anatrehany fa hoy jehovah tamin'ny samoela aza mijery ny tarehany na ny avo ny tsanganany fefany lavo izy hitanareo a ery aba de somary mitovitovy alava bika manendrika amin'ny saoly de samoela tonga de nieritreritra tokoa hoe tino izy satria tia mitovitovy tamin'ilay tari hoy izy jehovah andriamanitra aza mijery ny tarehany sy ny avo ny tsanganany fefany lavo izy nanomboka teo zany tsy nijery tare tsony satria tari anisan'ny noho nijerena ny tare sy nybika manendrika tany amin'le mpanjaka voalohany anisan'ny noho jeren'andriamanitra na nybika manendrika sy ny avo sy ny tsanganana ny ara-panao a jehovah no mendraikitra azy ny ara-panay io nitovy daholy fa nasamihafa azy de hoy jehovah fa tsy mba tovy jerin'ny olona vijerin' jehovah fa ny olona mijery zay miseho ivelany fa jehovah kosa mijeriny inona mijeriny fo zao zany ny tena différence ny olona rehetrarehetra mitovy daholy samy vatan'ny olona rehetra taditiko misy iran'ny njakafity le manao an'le hoe le tany mangy iny de hoe vovotany any aho izy izy lavenina nge za e fa manino ny fahasoavanao ny matoy zao a isika rehetrareo titaka ny fotaka mandendeha fa mahatonga atsika ohatra zao de tsy inona akory a fa ny fanahan'andriamanitra milatsaka ao anatitsika zany hoe na isaoly na davida niza niza na samoely de olona mitovy any i davida sy isaoly zany mitovy ny antony itoviny de zao samy tsy maintsy fanahan'andriamanitra any ny alatsaka ao amin'ny alalan'ny fanosorana de atonga anazy ho lasa tahaka ho mpanjaka fa na samihafa azy ny fo alleloia ny vatana zany iny a samy manana ary itovizana ihany alleloia
Efa izay zany ny rehefa vaozy izy Rodriguez, zao io ny ataontsika patiny Rodriguez zany io. Alleluia. Azonareo ve le tiako atongavana? Na iza, na isandola, na iangoliana Rodriguez, mitovy daholy any. Ny mahatonga antsika ho lasa mpanompon'Andriamanitra dia nasiana fanan'Andriamanitra latsaka tao anatintsika. Dia mba ohatra izany koa na i Davida na i Saoly. Fa ny tena nahasamihafa azy ireo nijeren'Andriamanitra dia ny fony eo amin'io fo io ny mahasamihafa antsika rehetrarehetra. Ny toe-po. Ny toe-po. Io ndray efa tao anatintsika io. Efa samy manana ny azy io. Nangosorana daholy ary ny olona rehetrarehetra ho atao mpanjaka daholy. Ny fo ry havana. Ny fanahin'Andriamanitra hitovizan'izay vohositra. Fa ny fo samy manana ny azy. Hozy Jehovahandriamanitra nkery havana rehefa nresaka momba ty David ty hoe efa nahita olona araka ny fo koa ozy izy. Aleloia. Zaho izy izy Jehovah tsy mijery taresibiky izany intsony aho satria izao izay nafaiany amin'izany ozy izy nanenina fa io no nijereko taloha fa aiza zao nefa rahan'le olona jereko ny aviny sy nitsanganany. Mba nanatombo tamin'ny Israely ihany ny aviny sy nitsanganany. Mba nomeriko azy ihany ny fanahiko fa ny fony ny vadika tampo. Zao ry havana malala. Fa vao mahafaly nomeko anao toy an'io a andiny vavava ary zay ny antso ny ampina daba ka nampandalo azy tena atrehan'ny Samoely nandeha ndray zany ny kastinina nandeha ndray zany ny filatrona latro mihitsy ke tabo zany ohatra reny milatro reny mihitsy e aleloia. Aleloia. Nandeha ndray ny kastinina nandalo Eliaba nandalo Abina daba fa hoy izy tsy tiany ny vidiny Jehovah. Jesosy nampandalo ny samandray fa hoy izy tsy tiany ny vidiny Jehovah. Jesosy nampandalo ny fitolahy tamin'izany ny teonatra ny Samoela fa hoy Samoela tamin'izay izy tsy ny vidiny Jehovah reto. Le tsanganana eo daholy a toy izy Andriamanitra io na dia vatana vida ary io a aleloia. Ny fanahiko no latsaka ao tsy maninona fa le fo mbola tsy ao am'le ilaiko. Le fo mbola tsy ao am'le ilaiko. Aleloia. Ka le fo io amy mahasamihafatsika ary avy malala. Nitsanganana samy manana ary raha tsanganana de mbola resy koa Davida mihoatra am'ireo rahalahiny. Mbola resy koa Davida raha mihoatra am'ireo rahalahy. Aleloia. Fa za ty teny aminao androany. Andriamanitra ry havana de tena mijery ny toe-potsika. Fa rehefa tao de tsy nahitan'io toe-po io izy. Tsy hitan'le fo araka ny fony. Teo voalohanyboka misy lehilahy misteriste amin'izay andiny faraiky ambe folo ary io Samoela tamin'izay zay tapitra hitaovokoa va ny zanakalahy rehetra de hoy izy ny fahalalàny sisa no miandrondry ny fahalalàny sisa fa miandrondry izy ary io Samoela tamin'izay zay mandrahaka azy fa tsy hipetraka inona antsika ambanampatonga any eto de naniraka azy ka nitondra azy hiditra ary mena volo sady bary maso no tsara tare. Tsy nisy resaka tsanganana teto. Tsy nisy resaka tsanganana teto. Hoe ohatra ny olana ny alamba zay vao mitsangana hoe hojereko tsy izany tsony ny olana teto. Fa hoy Andriamanitra mitsangana hosory fa io no izy. Aleloia. Ary Samoela nandreny tanytanika fendiloka nanositra teo amin'ny ranahany. Ary ny fanahin' Jehovah dia nilatsaka tamin'i Davida hatramin'ny iaviny ka nitsangana Samoela ka naikany arano. Dianareo ny toerana dia fetra vory fa ny fanahin' Jehovah efa niala tamin'ny Saoly
Niala zany le fanahy Jehovah tarihy, miverina vatiko boribory sao lava tsanganana sefa tsisy n'inona, miverina vida ohatrany tamin'ny voalohany. Fa nankaiza le fanahy nidina tao amin'ny Davida? Nanaona ny tsanganan'i Davida? Tsy voalaza intsony izany. Nanahoana ny tsanganan'i Davida? Tsy voasoratra intsony izany. Fa ny voasoratra ny fon'i Davida, araka ny fon'Andriamanitra. Natoe-po araka ny fon'Andriamanitra. Za de teny aminao androany. Matetika io no ataon'ny olona argument rehefa resaka fitafy. Io le tenin'Andriamanitra ery ambony hoe Andriamanitra tsy mijery zay miseho ivelany fa mijery ny fo. Dezny ilay nahano mini tena mini jupe kely ary Andriamanitra tsy mijery an'ireny fa Andriamanitra mijery ny fo. Somary mivoaka kely aloha manaloatra kely an'izay teniko zay. Ny akanjo riavana de tahaka ny karapanondro. Misy filôzofa zay miteny hoe ny akanjonao no piesy d'identité anao. De amin'ny fomba fiakanjonao fotsiny de fahafantarana anao. Afaka amfantarana hoe iza moa ianao. Ka raha ohatra zany ianao manao fitafy tonga de tenina ohatra hoe ahoana ley zany? Tonga de manao an'le fitafy rockers aby ireny anao de to de fantatra fa ti rock ianao. Sa tsy marina koa zay. Manao an'le cuir be any hoe de fantatra hoe be moto be ianao, motary ianao. Tsy mitsahatra manao costara kravaty ianao de milahy ianao mpandarana ianao mpanompon'Andriamanitra. Sa tsy marina koa zany. Raha manao debardeur sy andray fa de hita ianao mety mpibata fonjamby ianao. Ary raha manao mini jupe kely sy tena le juste corps kely sy le je m'en fous kely sy ny sisy ireny ianao de inona mety fahafantarana anao? Mety tsy mpanompon'Andriamanitra kosa aloha ngambany sa ahoana ozy nareo? Zay ny zavatra teneny io ilay Andriamanitra tsy mijery ivelany fa fantandremo fa ahafantarana anao ny eny ivelanao a. Ahafantarana anao inona ny fotikevitrao, inona ny zavatra tena mba tianao, ohatran'izy ianao. Alleluia. Amboary tsara ny fiakanjo. Amboary tsara ny fiakanjo. Fa tsy zany koa ny tian'Andriamanitra ny tenenina teto. Hoe Andriamanitra tsy mijery ny izay miseho ivelany. De ozy ianao hoe zahako a ahitanjatanjaka de tadidio fa mitanjatanjaka zany ny fiainanao. De ho ny tenin'Andriamanitra sa hoe zay tsy manam-pahamasinana nge tsy ahitan'Andriamanitra de tsy manam-pahamasinanao za de miteny atsika. Tsika tena teneniko anareo fa mirehare mihitsy nytsika reto hoe fifoazam-panahy be dehibe mihitsy zao ny fiangonana zandriny a ny mpanompon'Andriamanitra pastera ty ariana ohatra tsika reto koa anisan'izany hoe fifoazam-panahy. Fa za miteny amintsika fa mitandremo nytsika rehetra milaza fa fifoazam-panahy reto a de betretra hoe fiangonana zandriny de fiangonana zokiny de fiangonana zandriny zany maninona hoe tena mirehatra ve? Attention a. Dana mba jerevo ny pastera any amin'ny fiangonana dehibe manao akanjo lava ary tsy mbola nahita ianao pastera ny FJKM manamopera ny katolika ka miseho mideradera amin'ny 4-4 zany hoe ampisehoana ny 4-4 hoe ty ny 4-4 sary nareo finitan'zany zay loha mbola sy nahita zany mbola sy nita zany e pastera ny fiangonana dehibe zany ka hoe eo de misakafo de manao live de ampisehoana ny olona hoe misakafo de tena potrany ny hoe ty ny 4-4 fa nakifiry ny 4-4 zao mbola sy nita zany. Ndana mba jereo ny koraly any amin'ny fiangonana dehibe. Efa nita koraly any amin'ny fiangonana dehibe ve nareo? Manao slim miakatra mihira hiran'Andriamanitra zay fiainana any ivelana tsy fantatra mibabo tanana manao tenu lava moty na rahatany. Ndana mba jereo zany TMI tanora masiny taosy zany koralan'ny isotry fitiavana zany koralan'ny ina moa le ria ambony ria hira fanotsika da PDP ambozatovy fitiavana jereo somary mivoaka kely am'izay mantsy aho tsika mirehare fifoazam-panahy zandriny e mirehatra tsy mbola mpanga ampy fity
Ireo koralina rehetrarehetra amin'ny fiangonany dehibe ireo dia ho ampianarin'ny fiangonany dehibe mififoazam-panahy tsika raha izany. De jerenge le mpihira zany re teharina le hoe tena mahay mihira be zany de tena mahay angola peo be. Re mieritreritra hoe Andriamanitra tsy mijery ivelany fa ny any anatiny fo. Mila fahamasina. Andriamanitra ry havana masina. Anatin'Andriamanitra tsika ambojatovy fitiavana mamomana. Anatin'Andriamanitra tsika oka ho masina ny tenanareo. Tsy fantatrareo efa mpanompon'Andriamanitra ianareo. Alleluia. Andravoahany fivavahana jereo daholo ireny. De mila mianatra amin'ireny fiangonany dehibe ireny tsika raha fahamasinana ao anatin'ny asan'Andriamanitra. Da mahita mpihira malaza zay mamoaka klip vaovao fa tenaAndriamanitra ao zay Jesosy a. Fifahasam-panahy mila mitandrina ihany ny fifahasam-panahy. Raha miteny an'izany mantsy de ohatra hoe mitsara fa alao milamintsika. Alleluia. Fa ny fo no mijeren'Andriamanitra teto. Mitsangana ozy izy ho sory fa io no izy. Nasa miaraka tamin'izay efa tena complet be zany. Tsy nijery ny atsagy ny alava nytsony Andriamanitra. Fa zao fotsiny ny fony. Tsy mijery ny iverina ao izy teo fa mijery ny fo. Io no ataoko mpanjaka. Manampy an'izay rehetrarehetra izay. Manampy an'izay rehetrarehetra izay a. De ino ny fanahitra isany ampidiniko. Tsy olana tsony. Rehavana malalo. Misaoran'Andriamanitra isika. Fa tsy nijery tsanganana tsony Andriamanitra vao nifidy atsika. Raha nijery ny tsanganana tsika Andriamanitra. Taka ny fidianany any saoly. Izasy ianareo tsisy lasam-panompon'Andriamanitra. Mba hainao moa zany tsanganany zanak'Israely. Raha mihoatra amintsika gasy potapota kely bebe orona kely marron marron kely ireto raha ijery ny tsanganantsika Andriamanitra tsy nisy voafidy ho mpanompon'Andriamanitra tsisy mendrika an'izany mba hitory teny ve zany rado rakoto salama raha ijery tsanganana ianao Jehovah Andriamanitra tsy nijery an'izany izy fa soa ihany fa ny fony no nijereny. De hitany mba mangetaheta ho ny rado a raha mba afaka amin'ny problema io ny rado tany amin'ny taona maro lasa tany de niteny za Jehova raha hafahanao amin'izao ny androm-piainako rehetra anompoko anao. Aleloia. Tsy navoakako gazety zany a fa hitan'Andriamanitra tato anatin'ny boko hoe linavy mba hoe hitarika anao fandarana hitarika hitondra mba afaka olona raha nitsanganana no jereno. Tsy iriavana tsisy voray tsika fa soa fa ozy Andriamanitra ny fony jereko io erika ozy Andriamanitra io soa meva hitako ny aompondreo mangetaheta reo. Aleloia. Amen. Nanomboka tamin'ny saoly ohatra mampite hisaotra ny saoly any misaotra ny saoly a fa nikasianao le fijerena tsanganana fa raha tsy zany ny mètre 30 sy ny mètre 50 sy ny mètre 20 ny mètre 20 ny mètre 60 tsisy lany reny satria maniny satria tsy manaraka an'le tsanganana tokony ihoatra noho ny olona rehetra fa tsy natakatra rehefa tsy matakatra ihany ny avo ry havana ataovy amboariny toe-po ataovy ny toe-po amboariny toe-po mba ho araka an'Andriamanitra fa ho arotsany aminao ny fanahiny. Aleloia. Hotahiny ny tompony antsika rehetrarehetra amatoko sy mino fa vorainao a izay afatra izay raha vorainao ary izay afatra izay a tapitra raha teo ny fandaratsika mino fa ampy izay tonga eo amin'ny fizarana fahatsapany tsika. Aleloia. Ndrotsika hizara fahatsapany. Ny tena zavatra lehibe tena tiako zany taminareo androany zany de zao misaotra an'Andriamanitra tsika fa tsy nijery tsanganatsika tsony Andriamanitra fa ny fony sisy anao nijereny ny fotsika no nijereny ary efa nijereny ny fotsika de hitany fa mangetahetitsika hitany fa mba maniritsika de na de tsy mendrika aza ny zanak'Israely zany ngeravana malala etiampamaranana ny zanak'Israely zany ngeravana ny dikany zany ngeravana mpitolona amin'Andriamanitra mpitolona amin'Andriamanitra ngeravana ny dikany zany hoe zanak'Israely isika moa mpitolona mihitsy ie mpitolona amin'ny razana e raha ny malagasy ve mpitolona amin'ny razana ny malagasy
zao razana zao foana ny atsika ny tena lehibe ao atsika, tain'Andriamanitra sy ny razana, tsy adino ny razana, mivavaka amin'ny razana, manompo razana, tsy mbola mitolona amin'Andriamanitra ny zanak'Israely a, mpitolona amin'i Jehova, mpitolona amin'Andriamanitra ny dikan'izany zanak'Israely, zany Israely zany, zanaky ny mpitolona zany, zanaky ny mpitolona amin'Andriamanitra ny dikany zanak'Israely. Fa sofatsy nijery tsanganana ntsony Andriamanitra ho a, fa ny fony sisa no nijereny, ary rehefa nijereny ny fony de io tsika rehetrarehetra tafavory eto indray ho anazy ny voninahitra. Aleloia. Loary tsika ampiditra olona izaran'ny fahatsapana voalohany, zao fandrosika na babitsika Rodriguez, inona ny azonao zaraina androany a, inona ny nakasika anao a, ranombavaingony irina tao anatin'ny toriteny anao ny fitenenana. Mahery verana bavaingonirina Rodriguez. Mahery paster. Anao fitenenana azy. Mankasitraka indrindra anao amin'ny fitenenana, dia mankasitraka anareo mianabata amin'ny tenin'Andriamanitra, dia manana fiadanan'i Jesosy Kristy ho antsika rehetra. Zavatra tena mahakasika be anasa na mafaina be mihitsy ilay hoe Andriamanitra dia afaka manompo olona. Tokony tsika zany ry areo hoe raha tsy misy antsika tsy atevity ho asan'Andriamanitra io. Andriamanitra afaka manova olona tampoziny mihitsiny a, olona manosy tsikampony. De faharoa le hoe tena nahatonga saina be anah le de, satria raha ohatra anah aloha zany de tsy nany a raha ao anatin'ny alava sanganana, satria zah mety sekany. De iny tena nakasika be anah rehefa tsy matakatra ihany ty hahafotsakanganana tena amin'ny fo zany tena hoe tena manao zavatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra, mba hoisan'Andriamanitra ny toe-po zao mba hifanaraka amin'ny sitrapony. De zay tena nakasika be anah pastera, eo amin'ny Jesosy. Aleloia. Mankasitraka anao ary ranombavaingon'Irina Rodriguez tamin'ny fizarana fahatsapana, de Andriamanitra manakireo fahasoavana ny a amaly fitianao hatrany a, de mitombosa de mitombo fahasoavana hatrany hatrany. Andosika mpiditra olona hafa vaovao manaraka indray ary izaran'ny fahatsapana manaraka, de misaotra ranombavy Rodriguez, misaotra anareo rehetra zay mpandray anjara amin'ny fizarana fahatsapana, fa tena zava-dehibe a, asan'Andriamanitra angezabe a no ataonareo. Na ny tompo dera Latojo, inona ary ny azondra Latojo any zaraina androany, anao fitenenana. Misaotra tsika rehetra, dia mankasitraka pastera mambe fitenenana, ny volontaire nakasika anah le fizaran'ny bokin'ny ranombavy a, par Gelson Chenla, resaka toe-po a, tena tokony nanantsika toe-po araka an'Andriamanitra, dia sady nifandray tamin'ny toriteny famelona ampianarana teo ihany koa, tena nakasika anao faharoa le zaka nankiray teneny pastera hoe ny olona rehetra mpanompoan'Andriamanitra mitovy daholy a, samy mian'Andriamanitra ny fanahiny daholy, samy ampiasain'Andriamanitra. Fa mampiavaka ny mpanompon'Andriamanitra ny olona ny toe-pony a, manompo an'Andriamanitra ny fiavany amin'ny toe-pony a, zay no mbola nampandroso ary mampirisika anavao saratsara ny toe-po a, hoentiny mpanompon'Andriamanitra isan'andro. Aleloia. Amen. Aleloia. Mankasitraka be dia be a Ranatojo a, dia Andriamanitra manakireo fahasoavana maro fity mitombositra, de mitombo fahasoavana hatrany hatrany a, de mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Aleloia. Mandra-piandry zay zara fahatsapana manaraka raha mbola misy a, zareo zao dia manana ary ny hira. Mety aminareo ary vera le tany manga no ataotsika, mety aminareo vera na tany manga no ataotsika androany a, ozy Rodriguez hoe efa iny de efa mety ozy. Aleloia. Raha lanin'ny be sy ny maro a, de tany manga no ataotsika resy mampionina zany Rodriguez, fa mampionina ny mety 53. Aleloia. Aleloia. Ndao iny ary a, aleloia. Mandra-patonga an'izay aloha, ndao aloha
ampandrosika fa misy izara-pazapana. Aleloia. Iza ny izara-pazapana manaraka. Tahiny tompoary a Ranabavy Lina, inona ary ny azonao zaraina anao avy hatranony fitenenana? Tain' Jesosy pastera, dia tain' Jesosy tsika nanakavy a, dia mankasitraka anareo mianadata amin'ny toriteny mahakasika sy mampianatra be. Ny azony dia nanakavytsika dia ley hoe Jehova nanenina tamin'ny safiriny a tamin'ny saoly. Dia ho za hoe Jesosy aingany ianao mba tsy anenina koa amin'ny safidinao anay a, fa tena mba hoe homendrika ny izay hoe safidy izay tokoa izay mendrika anao ny asanao a, mendrika ampita ny afatra tokoa ny izay tsirairay avy izay mba nanisa mba novidinao na dia tsy tao anatiny hoe raha nijeran'ny hoe tsanganana taloha izany ny hoe paozin'ny saoly tsingarazana dia efa tsy tafetra anatin'ny lista mo, kanefa rehefa mba voafidy ihany a dikany mba tsy anenina Jehova safidy antsika tsirairay avy. Dia mankasitraka pastera, dia tahiny Jesosy a, aleloia amen. Aleloia, mankasitraka indrindra anao a Ranabavy Lina tamin'ny fizarana fatsapana. Andriamanitra manakire mpasoavana maro fity, dia mitombo hositra, dia mitombo fasoavana hatrany hatrany foana foana. Aleloia. Dary a ataontsika ny hira. Aleloia. Dia mino finaritra ataontsika rehetrarehetra. Aorinany hira tonga dia hiditra avy hatrany a amin'ny vavaka isika, dia hivavaka ho an'ny firenena ihany koa hamarana antsika ny fotoana. Aleloia. Naoary a, mino finaritra taony a. Tady misaotra anareo a, naharitra ny anao hatramin'ny farany. Tani magania, you want tanana, and all but if Vous
Jesosy malala. Misaotra anao zay Jesosy malala ny amin'ny fitiavanao anay a. Ny amin'ny fatanterahana fotoana teto Jesosy dia zava-dehibe aminay tokoa ary dia atolotra ho anao ny voninahitra. Misaotra fa tsy tapaka ny fandarana. Misaotra tamin'nyreto mpanomponao zay tonga ny jery sy nanaraka ary mahatoky sy mino fa zay rehetra tonga teto dia nandray hery, nandray ositra ary nandray an'izany fanahinao zany Andriamanitra tanatin'ny teninao. Dedera lahaza sotra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay. Da io ny teny zay nafafy, tahaka ny vo zay nafafin'ilay mpamafy, dia aniry any amin'ny tany tsara, dia ny fonay, ilay tany lonaka ny reniny teninao ka amoa avy 7 arivo eny tsy manapataperana, ary mba hoe amoa tsy voatsaingoko ny vorona mpiaza, ary hiboboka mandrakizay aty anatinay a, ho fiainana mandrakizay. Misy sotra Jesosy malala fa tsara ianao a. Era laza sotra ho anao hatray dia mandrakizay a. Halleluja. Amen. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao a ho an'ny firenena, hampandrosika ny vavantsika $100 hivavaka ho an'ny firenena. Tain'i Jesosy pastera, mankasitraka nanome firenena dia ary vavaka rehantsika amin'izao fotoana izao. Jehovah Andriamanitra rainay izay tsara indrindra ao. Andriamanitra ny fahatsarana ianao, ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra ambonin'ny Andriamanitra rehetrarehetra. Meneo anao ny sotra, meneo anao ny dera ary voninahitra dia averina ny aminao rery any Jehovah Andriamanitra. Misaotra anao izay Andriamanitra satria mbola tanteraka tamin'ity androany ity ny sitraponao, ny fampianarana tamin'ny alalan'ny toritezana. Tondranao ny mpanomponao tamin'ity androany ity dia misaotra anao izay Jehovah Andriamanitra satria nandray fampianarana indray izay tamin'ity androany ity, nandray ho fampianarana vaovao indray amin'ny hoe mba hananana toe-po, mba hananana toe-po tsara, mba ahaizany, mba ho toe-po ankasitranao tahaka tamin'ny Davida. Dia nanana toe-po izy Jesosy a, nanana toe-po izy araka anao Jehovah Andriamanitra. Ndretiko izay rehetrarehetra reto Jehovah Andriamanitra dia mioery izay mba tena hoe anamboatra toe-ponay mba ho araka ny sitraponao, mba tsy anegny ianao ny fidenay mba ho araka ny sitraponao. Mioery anay Jehovah Andriamanitra hoe hiala amin'ny toetra ratsy, hiala amin'ny zavatra izay tsy araka ny sitraponao mba ho araka ny fonoana izay rehetrarehetra reto Jehovah Andriamanitra. Dia anaovanay Jehovah Andriamanitra dia anamboatra ny fony rehetrarehetra izay nanaraka ty fandaharana ity Jehovah Andriamanitra mba hoe mba ho araka ny sitraponao anay izay rehetrarehetra reto
ary misaotra anao fa zay jeo andriamanitra mba mivavaka ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao jehovah, dia tsy miafina anao ny firenenanay jeo andriamanitra, dia mbola be dehibe ny toe-po ao anatin'ny firenena, tena hoe etsika ny toe-po, tena hoe tsy fanaraka amin'ny sitraponao jeo andriamanitra. Anao dia jeo andriamanitra tsy mijery bika manindry fa ny ao anatiny mijerenao jeo andriamanitra. Kasi ny vahoaka malagasy jeo andriamanitra mba tsy jery hoe andriamanitra tsy mijery velana jehovah andriamanitra, zay olombelona aza mahita ny velana, fa ndraindray o zay dia diso ny teny hoe andriamanitra tsy mijery ny velana, dia manao zay tia ny nofona rehetrarehetra zay jehovah andriamanitra tefeno fonyvahoaka malagasy rehetrarehetra mba tena hoe anana fatahorana anao sy ny fitiavana anao jehovah andriamanitra. Jere andriamanitra ny firenenay, anao anay jehovah andriamanitra, tena hoe ikasika ny tsirairay avy jehovah andriamanitra, ikasika io firenenay jehovah andriamanitra, mba ho tena hoe mba ho firenena mba iroborobo sy androso, mba hiala amin'ny fijaliana sy faharatsiana io firenenay jehovah andriamanitra, dia tsy ainay jehovah movahifa akiny ampelantananao zay mba afaka izany, misaotra anao zay raha afaka nanaoka zany mba afaka zany, dia raha silao dia voninahitra ho anao rena, misaotra re malavo. Aleloia, amen. Aleloia, mankasitraka indrindra anao rarabavy a sondolata mbavaka ho an'ny firenena. Misaotra betsaka ihany koa nanabavy pagesta amin'ny angely pagesta amin'ny toriteny, dia misaotra betsaka nanabavy rodina tamin'ny vavaka fanomboana, dia misaotra anareo rehetra zay nizara fahatsapana, ary nindrindrindra misaotra anareo rehetra tonga nanatrika teto, raha tsy tonga teto nareo dia nangingina rery teto zay, dia misaotra anareo ary andriamanitra ny hitany fiainanareo tsirairay avy, atory amin'ny fiadanam-po a, tena hoe torimaso fo mamy a, ny anjelin'i Jehovah hitombo manodidina antsika rehetra hiarika ny tontolo andro rahampitso indray amin'ny hery a sy fahefana, dia tahiny tompo akira deo poin radio andeha torakatsaingy mpangaoma fanao mianonjo feo akira deo a, mandeha isakiny adiny mandeha isan'andro andro aman'alina, misy toteny isakiny adiny telo, amin'iray amin'ny efatra fito amin'ny folo maraina, amin'iray amin'ny efatra fito amin'ny folo rano, samy tahiny tompo daholy a, dia raha mbola tahiny tompo velonana somatsara tsika ka tsy tonga jesosy, dia rahampitso amin'ny sivy sasany alina ndretsika mioneto, amen.